Ankamantatra. Mpanoratra sady mpanatontosa. Unique Andriamanantena. Andrenesanareo ny feon'i Noro. Sisy. Ary Liva. Unique. Tompon'andraikitra eo amin'ny lafiny teknika. José Alain Andrianirina sy Norbert Rakotoarisoa. Marina moa raha tsy efa mby an-dalana izay raha ilay vadiko ry Raivo a! Ataovy malakilaky akia io sakafo io a! Eny madama. Ny namany efa vonona anie ny ato madama fa aleony akia izy hamonjy ny sezany ka hanampy antsika eo ramose raha vao avy manala ny fitafiany e! Nay kosa! Ary hono ary etsy e! Eny tompoko. Inona moa izao mba nataon-dry Romazava ao e? Anamamy sy voanangivy tompoko. Ah! Tsara loatra fa ao amin'ilay tena itiavan-drangahy azy indrindra. Izany ve? Tena mailo ndry e! Ary tsy androany ihany an, fa izay rehetra nataonao hatramin'izay koa tena afa-po avokoa. Vaky vava mihitsy ange rangahy amin'ny haingon-kanina sy ny haingitraingitra vitanao e! Aoka re madama ô! Mandray ny volanao aho mipingapingaka no ny sakafon'olona sy ny ampanaoviny ve no atao amin-javatra e? Ataoko aza angamba fa vao ny iray ampahafolony izay vitako izay. Hiezaka aho ary mbola hiezaka bebe kokoa noho izay vita ho fanomezako haja sy mari-pankasitrahana anareo mivady tompoko. Fa ahoana ary re tsy Raivo a? Eny tompoko. Lasa ihany moa ny resatsika. Hafanana izany re olona marina moa e! Eh, izay aloha e! Ny asa mandrara mandreraka, ny andro tia migaina. Ny hanoanana tsy hay intsony. Vita ve izy izao e? Hey! Ny tolàna tsy afaka ka ny hanina no anontaniana. Non ako. Efa vonona ka. Hay kosa. Ianao sisa ange no nandrasana e, sa? Sa ahoana indray sombinaiko? Sa hamaky gazety indray sa hihaino vaovao ianao e? Efa amin'ny 12 sy sasany anie izao e. Dray! Mandeha izany ora izany? Aa! Aleo mihinana aloha sady mihaino vaovao e! Fa rehefa miala sasatra avy eo manao topimaso gazety ka! Ay, ndao ary e! Asoy amin'izay re tsy Raivo a! Ay, eny tompoko. Indreo ary ny sakafo tompoko. Izao indray ary e! Efa ho 3 taona izao a niasan-dry teto aminay ry Raivo. Eny tompoko. Nahafa-po tokoa aloha izay rehetra vita e! Ka manomboka androany a! Eny tompoko. Dia asondrotra 5000 ambonin'ny isam-bolana hatramin'izay ny karamanao. Sa ahoana letsy rahalahy a? Ekena letsy a! Efa nanana an'izany fikasana izany koa aho e! Nefa nenao no lasa aloha. Ka ahoana, faly izao Raivo sa? Dia misaotra betsaka anareo tompoko. Oadray! Avo ny lanitra ka tsy takatro tompoko. Andriamanitra anie hamaly ny soa ataonareo mivady. Faly Raivo a, faly zahay a, faly isika. Ka angatahana ilay tsindria tso-drano ny sakafontsika. Aoka ary isika hivavaka tompoko. Tsofy rano ny hanina ho haninay Andriamanitra mpanome ny soa ô. Ambino sy tantano eo anilanao mandrakariva izahay. Ary arovy amin'izay rehetra ataonay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Zanakao no angatahana izany. Amen. Dia mazotoa homana ary tompoko ô! Ia. Ary tena mpivavaka ianao ity ry Raivo? Izany mihitsy hoa. Diakona sy lohandohan'ny mpisorona teo amin'ny fiangonana tompoko ireo ray aman-dreniko fony fahavelony. Ah, tsy mahagaga raha izany. Dia lazaiko anareo mivady koa fa isan'andro isan'andro aho, alohan'ny asa aman-draharaha ny maraina, Ary alohan'ny hatory koa ny alina dia tsy maintsy mivavaka aho aloha. Izany e! Ho antsika. Mahafinaritra ny fomba fiainanao ry Raivo. Misaotra betsaka Raivo a. Mahafinaritra. Tiako ho toy izany koa ny fiainan-janako. Fiainana tsy misaraka amin'Andriamanitra. Izany ve tompoko? Izany mihitsy koa. Tsy sarotra izany fa zaro amin'ny lalan-kalehany fotsiny ny zaza dia ho tsapanareo e. Marina izany voalazan-dRaivo izany e. Dia matezà ny aintsika hiara-hiriaria eto haharetan'ny fiaraha-miaina e! resaka saika anontaniako anao Raivo a! Eny Dia madama. omaly atoandro nefa moa dia tapaka noho i Ralay niditra. Ie, marina tokoa Ka izany. zao angamba isika roa vao mety malalaka fa Fa. tsy miasa rahateo any androany e! Oay! Faly be aho! Inona koa Faly mahafaly be aho anao raha an'izany? izany! Fa maninona mahafaly anao an'izany? Mba mana-namana ka! Zay izany fotsiny ve? Oay kosa ity madama e! Zay angaha fotsiny? Ho hitanao eo ange e! Hay, ka vonona ny hihaino ahy aloha ve ianao e? Ie, mihaino anao aho tompoko. Hay, hono aho retsy e. Eny tompoko. Efa ho 3 taona izao no niasanao tato an. Aha. Nilaza ianao fa kamboty ray sy reny. Havana sendra niantra no nitaiza tany ambanivohitra nefa nivadika noho ny fankahalan'ny hava-badiny indry taminay ka nahatonga an-dry nitady asa teto an-drenivohitra toy izao. Marina izany tompoko. Efa nisalasala be ihany ary aloha izahay tamin'ny-boalohany e, noho ny taonan-dry mbola zaza loatra. Sanganehana tokoa aho fa tsy afeniko aloha izany e. Nefa noho ny fahitanay mivady ny fahatranao sy ny fivezivezena tsy manan-kialofana dia toa nibitsika taminay Andriamanitra hoe raiso izy, koa dia noraisinay ianao. Izao nefa zava-mahagaga an! Eny tompoko. Voalohany, iza no nitondra anao teto an-drenivohitra? Faharoa, ianao toa tsy mba misy mpitady mihitsy hatramin'izay ka hatramin'izao e! Ary fahatelo, aiza avy moa ireo karama noraisinao teto aminay e? Hay ve izay izay fotsiny e! Fotsiny e ga! Noheveriko ho sanatria zavatra hafa ko dia misaotra mialoha anareo tompoko fa zava-dehibe tokoa ireo fanontaniana ireo. Raha mba i Dada sy Neny mantsy izao no nametraka an'izany fanontaniana izay tamiko an, dia aoka fotsiny ny hasambarako saingy indrisy. Ok. Nofinofy sisa izany ankehitriny. Raivo a. Ahoana tompoko? Toa namoa mandry anao indray aho e. Mangina re ty, mangina an. Tsy maninona akory tompoko. Naleoko tsy niteny raha napoiziko toy izao no hiseho. Aoka izay, aoka izay an. Fafao ny ranomasonao. Aleo hijanona any koa aloha iny fanontaniako e. Aleo hijanona re ty. Any an. Aa, tsia, tsia tompoko fa vao mainka aza mahatsiaro sambatra fa aiza aty mba manan-kavana afaka manadikadina izay ataoko ihany e. Izay tsy iza fa ianareo mivady tompoko. Hay, mihaino anao ary aho e. Misaotra tompoko. Voalohany, mpitango ana-madinika teny ambanivohitra ny raharahako. Rehefa noroahan'ireo havako ka tsy nahatanty ny vavan'ny ratsy saina aho, dia nitondra izay anana azoko teo amin'ny tenan'ny tantsaha. Misy fito mianaka izahay no indray miala eny ambanivohitra fa samy mpiavy eny amin'ny manodidina eny e. Maneno akoho tokana izahay no miala eny ary tody soamatsara eo an-tsenan'i Ravoahangy amin'ny 5 ora maraina. Dia miara-miverina indray rehefa lany ny entana dia ataonay am-pifaliana izany rehetra rehetra izany. Toy izany foana isan'andro isan'andro. Teo an-tsenan'ny tantsaha ange no nandrenesako ny fitadiavanareo mpanampy ka nahatonga ahy ho aty aminareo hatramin'izao e! Faharoa, kamboty aho, ary ny havako tsy misy mahalala izay misy ahy. Ka izany anie no tsy mba nampisy mpitady ahy hatramin'izao e! Fahatelo, ny karamako dia mizara roa. Ka ny voalohany ao an-tsaina, ny faharoa ao am-po. Ahoana izany e? Tsy azoko retsy e! Tsy azoko. Izay anie no mahafaly ahy raha tsy fantatrao madama e! Tsia, mahafaly ahoana e? Faly aho fa manana anao ho namana anao ankamantatra. Ary koa ahafahako mitsoriaka kely mivoaka ny trano androany fa zara aza ianao tsy miasa ko. Eny re tsy Raivo a! Dia ataoko fa mbola tsy afa-po aho fa handinika izay valin'ny ankamantatra. Ianao mihitsy izao ramatoa kely Raivo no andrasana. Anisan'ireo afaka tamin'ny faninanana tianao ianao. Izany? Hum. Ka hono hoa, inona indray izao ny hevitra fa hiditra amin'ny dingana manaraka isika? Aa, tsy azo atao ny manova famindra fa izay nitondrantsika azy hatramin'izay ihany tompoko no arahana. Ka atao ahoana ary ny fandaharam-potoana e? Henoin-dramose tsara aho. Ny hariva Rehefa manary fako toy ny mahazatra aho no maka ny lahatsoratra ato aminao, ary ny maraina ora fandehanako miantsena no anaterako izay vita sa ahoana tompoko? Ny omaly tsy miova araka ny teninao ihany izany no ady eo? Izay indrindra tompoko. Hum. Inona indray izao izany ny teny nialanao tao an-trano? Nefa anie ora fiasana izao e! Aza manahy foana ny amin'izany ianao tompoko fa teny ierana ny anay. Tsy miasa mantsy Madame Raboto androany ka dia nanararaotra aho fa hijery haingo eny an-tsena sao mba misy mora ny tsongoloka na friperie hoy ny olona e! Ny volanao izao no ahiako tsy ho ampy ko! Fa fotoanany tokoa aloha izao e! Fa angaha kosa hividy ny lafo e! Izay hita fa mora nefa maharakotra no vidiana. Marina ny anao Raivo a! Ny olona ihany anie no manasarotra ny fiainany fa tsy iza tsy akory e! Ie. Ka izay mahasosoa ny tena ihany no ataovy. Betsaka maro sy hafidianana no takatry ny vola. Misaotra betsaka tompoko fa mamy tokoa izany teninao izany. Eny ary e! Dia hono hoa? Ahoana indray aloha ny adina am-bavanao? Tsy olana koa iny. Ny alahady hariva aho avelan-dry zareo hitsangantsangana ihany ka eo no hanararaotantsika ny fotoana mahasoa. Maharanitra mihitsy anie ianao ity Raivo e! Izany. He! Mahita vahaolana foana amin'izay rehetra atao. Ary tsy mahagaga raha tafita amin'ny faninanana. Ka mbodika tsy maintsy miezaka e! Eny tokoa hoa! Fa vazivazy ihany ny ahy. Ndeha ho any amin'ny foibem-panadinana aho aloha hanambara ny dinidinikintsika teto. Fa dia izay izany no hevitra tapaka a! Eny tompoko. Any sisa manaraka. Dia ndehana vonjeo haingana ny tsongoloka sao tara aloha ianao. Asa hoa akia Ralay fa tsy nahita tory anie alina, ohatran'ny hoe be loatra angaha ny sakafo laniko. Izany ve? Ah, dia niarinarina nanary dia eran'ny trano aho. Kanjo raha vao nanandrify ny efitra misy an'i Raivo aho dia nahatsinjo hazavana avy ao aminy. Tsy naharitra ka noharankaraniko teo amin'ny lavaka fitsofohan'ny fanalahidy teo izy izay ataony. Dia inona hoy ianao? Andray! Ary ianao ity sao vary tsy mahalala fomba? Ndray! Sahala amin'ny olona ampitonaina taratasy mihidy ao anaty valopy ihany ny efitrano ka tsy azo idirana ramatoa raha tsy mahazo alalana avy amin'ny tompony. Ndray! Ka ahy, eny, antsika mantsy e, antsika anie ny trano e, ka nahoana moa no. Ny trano no antsika e, fa ny efitra andraivo. Ka ok ianao hitandrina Rabodo a. Eny indray ary ko. Eny e, fa efa lasa ihany ny teninao teo ka tohizo akia mba hahalalako an'izay zavatra hitanao ary e. Hay, inona hoy ianao? Somokotra ery ianao vavy manoratra ka tsy mahita sy maheno izay manodidina azy akory. Mba manimanina kosa angaha izy dia nandray fanoratana sy taratasy ko. Dia dia hosoratany ho an'iza hoy ianao ka? Asa, mety hoe ho an'ny havany angamba ka. Voalazany tamiko fa tsy misy mahalala ny toerana misy azy ny havany na dia iray aza. Porofon'izany ny tsy fisian'ny olona mitady azy teto hatramin'izay ka hatramin'izao. Eny tokoa e! Ka ho an'iza ary izany taratasy soratana izany? Asa! Iza moa no mahalala? Amin'izay indray andro alina nanaovana azy. Ka ny atoandro kosa ange akia tery an'asa aman-draharaha izy e! Aha, na dia izany aza, biby manaikitra tsy azo idovirana angaha ka tsy mahafoy fotoana ho azy amin'izany e! Mety ho manaja ny fotoananao re izy e! Enga anie ka ho izany ary, fa ny ahiako kosa sao dia. Sao dia ahoana indray re Rabodo? Ah, sao dia manao sipa araka ny tenin'ny ankizy re e! Izay? Marina e! Fa hono aho e, firy taona tokoa moa izy iny izao e? Mandray 18 amin'ny volana ambony io izy e, raha sora-piankonany no jerena. Tch! Enao koa mivaky loha amin'izany. Fa ahoana? Ka rehefa tiany ny tokantrano a, angaha izy azonao hazonina e? Voajanahary io. Eny e! Tiako tokoa aloha ny hananany anjara amin'izany e! Fa ny atahorako fotsiny a sao dia tsy mahataty ny lango malefaka sy ny mena miraviravy ihany raiko ka idiran-doza indray ny fiainany. Kely noho iny aza izy tsy voan'ny fakam-panahy ka vory saina indray ve vao ha? Enga anie! Rehefa tonga tokoa moa ny anjarany ralay anahoana re ny fihetsik'ireo zanatsika telo efa zatra nianta tamin'ireo e? Hay moa ny toeran'izy telo mianadahy fotsiny tokoa ianao fa raivo ny tompon'ny fanabeazana. Io ange hoa e! Ka zay mantsy. Izy mianadahy zokiny a dia tsy mahafoy an'ikala ratsy iny mihitsy fa mahavatra manoro azy ireo izay kely mba hainy, amin'ny fianarana izany. Indrindra moa fa ny soratra masina. Ka ianao any am-piasana kosa ve no andrasany e? Tsy haraina eo ny andro? Ka isika tokony hanampy azy indray ity no. Fa angaha izy tsy mba hahatsapa ny valisoa amin'izay rehetra ataony manao an'izany ianao e? Misakafo izy ato an, tsy mandoa hofantrano. Mikarama fa tsy boto. Ka inona indray? Ohatray. Miresaka karama tokoa ianao e. Fa nasiako fanontaniana taminy tokoa anie ny volany hatramin'izay e, sy izay rehetra nanaovany azy nefa. Nefa ahoana indray ka an? Tsy takatry ny hozadohako aloha ny teniny e! Marina e! Fa, fa, fa hoe ahoana akia? Ny karamako ve hoy izy? Ny voalohany ao an-tsaina, ny faharoa ao am-po. Hum! Ny voalohany ao an-tsaina, ny faharoa ao am-po. Inona hono ny dikan'izany? Aa, hatramin'izao aloha dia ankamatatra koa io amiko e! Tena ankamatatra mihitsy. Aa, hay! Ka zao ary Rabodo a! Aleo iarahantsika mikaroka ny valiny sa ahoana hozy ianao? Azy marina aloha izay e! Amin'izay tsy za rery. Alina indray ity ny andro. Vita izay ny androany. Lasa namonjy ny torimasony avokoa ny tontolo. Eh! Ndeha mba haka ny anjara toerany koa ny maso sy ny sainao, vizan-dasa ary raivoka am-body. Nefa ny an'ny mpanam-bola no vita, fa ny adidinao kosa, jereo, jereo re tsy izy fa miavosa tsy laitra ahilika. Eny e! Ireo anefa. Tsy maintsy vitaina vao mba afaka matory. Alohan'izany rehetra izany koa dia tonga eo amin'ny sampanan-dalana tsy azo ihoarana iriko izao. Ka mahaiza tsara no mandinika sy maka saina tsara aloha fa eo ny zana-tohatra farany mampisaraka ny antsan'ny fahantrana sy ny fahasambarana. Inona ny tetika lazaina amin'izy mivady hiarahana ato an-trano izao? Ka hanatrehany io ady goavana io? Hanome alalana ahy ve izy ireo sa. Aza hitako marina moa e! Dray! Very aho fanantenako. Shh! Hitako rangahy ny tetika a! Hanoratra vetivety aho alohan'ny hatoriako dia mitady olona rahampitso maraina mody hanatitra ny taratasy eo amin'izy mivady. Ah! Mety izay ka! Sambany akia retsy ray vao ndrano fa mba misy taratasy ho an-dry tonga teto a! A? Misy taratasy ho an-dry ity. Taratasy ho ahy? Avy aiza izy izany madama? Avy any ambanivohitrareo angambany retsy e! Fa nalefa paositra angaha? Aa, naterin'olona teto ka. Angamba io ny valin'ilay taratasy nosoratan-dry indray alina iny a. An? Ilay taratasy nosoratan-dry indray alina ka. Oviana izay madama? Fa. Fa angaha za hitanao? Ah, alin'ny sabotsy angamba izay raha tsy diso tadidy aho. Hitako daholo ange ny ataon-dry ao an'efitra ao rehefa amin'ny alina e. Ahoana moa, marina izany sa tsy marina e, ha? Ekena madama. Tsy andro sabotsy izany no nanoratako fa angamba ilay za namita ny asa soratra no hitany. Soa ihany marina. Dia, dia inona, ahoana no voalazan'ilay taratasy madama? Angaha re tsy fomba mamaky taratasin'olona? Io, io ambony talatalana io ilay izy ka lazao anay hoe izay ao anatiny raha mihaino e! Mba haingana koa izany namalian-dry zareo azy izany e! Etsy hoe jerena ity izy e! Vakio haingana re tsy hahalala an'izay ao anatiny a! Hoy ny komity mpanatanteraka Ambohitrerana. Ahoana hoe re tsy e? Fa tsy mba vakin-dry mafy koa ry. Oadray marina. Tadiavin'ny sasany alaina ny fananan'ny ray aman-dreniko ka hahafaran'ny filoham-pokontany hanao ny tombam-pananana aho. Ah! Tandremo, tandremo fa mitady ho ratsy izany havanao izany ka ny kely an-tanana indray no. Tsy omeko azy ny ahy na hanao inona ireo na hanao inona. Rahoviana izany ianao no handeha ry Raivo? Raha afaka ampitso maraina be tompoko ka eny an-dalana aho no manao ody diam-bavafo. Aa dia. Raha avelanareo re ramose ô. Omen-dalana izany ianao fa ramatoa no aoka tsy hiasa aloha fa hikarakara ny ato an-trano e! Mandritra an'izay fotoana tsy maha eto anao izay. Dia misaotra mialoha anareo tompoko. Nahavoa ny tetika marina an! Iray volana androany moa Raivo no nidina tany ambanivohitra ô? Eny tompoko. Saika tamana mihitsy aho raha tsy nieritreritra ny fahasahirananao tato. Tena sahirana tokoa aloha aho e! Tsy aveniko anao izany. Ny vava-drangahy moa amin'ny hanina ataoko dia aoka fotsiny fa mifanalavitra moa ny ataontsika e! Ohatran'ny atsimo sy avaratra ah, izany ny fiasa. Raha tsy matsoratao ranon-dolana hono ny ranon-kafe ataoko dia mangidy tsy laitra atelina. Ny laoka indray raha tsy may aho dia mangeroka sira ka nahoana moa aho tsy sahirana e? Fomban-javatra ihany re izany madama ka tsy atao mahagaga e! Ah, efa zatra ny tsy nanao tokoa angamba re tsika mikavivy a! Ah, manao ihany aho fa tsy mahahovoka e! Inona akory no izany eo fa tamakomana sy zatra mamantana ka reny no alehany raha vao tsy eo ianao Raivo a! Aiza kosa no dia izany ramose ô! Indray mandeha ve ianao no tojo mangidy ka i madama no lazainao fa tsy mahay e! Hum! Tsy nihinana mantsy ianao Raivo ka manao an'izany a! Dia ho matsatso noho ny rano vola kosa ve ny kafe e! Ary ny laoka may ho mafy noho ny karato ve? Mba marina mafy e! Aa! Aleo aho tsy hiteny. Ee, tsy handeha intsony aho izany amin'ny sisa fa mampalahelo ahy reto ianareo mivadika ô! Ee, izy telo mianadahy moa dia. Dia ahoana koa madama? Mahavatra manao kilalao momba anao mihitsy e! Izany. Ka ny iray hono a, iraivo. Ary ny roa hono a, izay mivady. Dia manao izay mampiomehy hoa e, ka lokolokon'ny hehy izahay mijery ny ataony. Ah, izany izy telo mianadahy mifampianatra soratra masina moa, hum, ohatran'ireny hoe any am-piangonana ireny ny fahitana azy e. Dia vetivety eo anefa dia mitanondrika indray izy rehetra. Inona no mahatonga izany hoy ianao? Hay malahelo an'i Raivo ireto ankizy. Za koa aza madama nitomany mihitsy tany fa nanembona azy ireo ko. Eh eh ok izay ny resakareo fa sao tara ny miantsena eo indray e. Eh fety tokoa rahampitso fa mba miaraka indray izany zay sy Raivo androany e. Humm. Dia aza matahotra akia ralay fa. Onerako amin'ny fividianana laoka tsara ny tsy fahaizako mba hanehoan'i Raivo ny tsiro sy ny fahaizan'i Raivo mahandro a! Enao koa madama mampime marina! Ee, ndeha aza atinareo fa ho hitako eo moa izany e! Dia arahabaina indray izany ianao aloha Ramatoa kely Raivo a! Tojo ny tanjona tratrarina. Hatraiza ny hafaliako Andriamatoa Tale, marina! Mila ho vaky mihitsy ny tratrako mandre izany. Nisy vokany ihany lah ny fiaretan-tory nataoko, na dia saika nivadika ho aretina aza izany indraindray. Misaotra anao betsaka ramose tamin'izay rehetra nataonao, fa avy aminao avokoa no nipoiran'izao rehetra izao. Eny e, avy aminao samirery tsy nisy nanampy na iray aza. Misaotra betsaka tompoko. Andriamanitra anie hamaly ny soa vitanao tamiko. Hanome tombon'andro zato heny ho anao anie Izy ary hanampy amin'izay rehetra atao. Hivavaka ho anao koa aho tompoko n'aiza n'aiza misy ahy. Sasa-poana raha tsy teo Andriamanitra e. Ny finoanao Azy no nampisy an'ireny ary ny fikirizanao no vavolombelon'izany. ka mahaiza mankasitraka azy. Tsarovy mandrakariva ny anarany ary fadio ny mandika ny teniny. Misaotra betsaka anao ihany koa aho tompoko ary minoa ianao fa raha mbola izaho koa no raivo dia ta handrovitra avokoa izay rehetra voalazanao teo. Misaotra Raivo fa zava-dehibe tokoa izany. Nefa ireo mpampiasa anao ireo Ireo koa no hery miafina nametraka ny zana-tohatra, ka aoka ianao hamaly soa azy raha misy ny azonao atao. Eny e, na tsy voavalinao izao aza, ankamantatra ny toy ny fiainantsika zanak'olombelona. Matokia ianao tompoko fa solon-dray aman-dreniko ireo. Tsy tany ambanivohitra akory aho fa. Namonjy ny fotoam-panadinana araka ny lainga kely nataoko tamin'izy mivady. Tsy mody koa ny alina fa ireny iaraha-mahita ireny. Dia any amin'ny zanakavanao no matory. Telo andro maninjitra no nanaovako izany. Ditra izany. Eny, ditra. Ditra satria tsy milaza ny marina. Mifona aminy aho ramose. Ary vonona hanonitra izany amin-dry zareo. Eny e, ny aina no matezà fa ny taranaka mbola hifandimby. Vao noa? Eny tompoko. Dia tena tsy fantatr'izy mivady tokoa ve izao fianarana ataonao izao hatramin'izay e? Eny tompoko. Samy manana ny hevitray mantsy izahay ka izay no nahamora ny raharaha. Humm. Hitako ny nahavita zava-dehibe toy izao ianao ko. Mila fahanginana ny fianarana ary tolotra nomen'Andriamanitra izy mivady ka hotsarovako mandrakizay anie izy ireo fa soa koa raha soa no azoko taminy. Dia inona indray izao ny fandaharam-potoana fa ny teto amiko koa aloha ity vita ihany? Esy e! Hatraiza ny farany Andriamatoa Tale ô? Ny farany? Ehe. Aina ny fetra. Vita hatreo ny ahy Raivo a! Vita ny ahy fa dia mahaleova, mahalasana amin'izay rehetra atao. Mba jerijereo ihany ny havana rehetra rehefa tonga any amin'ny fanjakanao ianao. Boribory mantsy ny tany e! Ka sao dia. Sitraka ety matory tompoko. Ho valiana f'aza malahelo. Aa! Mimenomenao zay izy mivady fa andeha hamonjy fodiana aho aloha. Aza tsiny e! Amin'ny manaraka manome vaovao anao aho Andriamatoa Tale. Mandra-peo na Raivo a! Veloma tompoko. Mama's girl. You come from the west side, the left side, the right brain drives me insane. Todalio. Eny Andriamatoa Ralay. Tsy azo soloina olon-kafa ve aho fa tena hum amin'izany iraka izany fa tena marary ange ny zanako e! Hatramin'izay nahafatesan-dramatoa vadiko izay mantsy dia tsy fantatra mihitsy ny aretina nahazo an'ilay zanako farany io e! Hany ka tsy arako ny mitsara ny devoaran'ireo mpianatro sy manomana ny fandaharam-potoanako e! Firy taona tokoa moa izay no nahalasan'ny vadin'i se Ralay? Efa ho telo taona tompoko. Telo taona? Aha, vokatry ny havizanana mantsy no nahafaty azy e! Andraso aloha modiako tsy fantatra ny ezak'i Raivo teo amin-dry zareo. Fa nareo moa tsy manana mpanampy? Ah, nisy tokoa tompoko saingy. Nangala-pihinana sa namoaka entana an-trano? Tsia tompoko. Ny mifanohitra amin'izany aza. Oadray. Namoafady? Aa! Fa nanao inona? Nianatra an-trano e, na cours par correspondance izy io tompoko dia nasondrotry ny vintana. Ha! Lasa olona ambony izy izany? Eny tompoko. Ary dia voatendry any an-toeran-kafa noho ny fahaizana amam-pahalalana ananany e. Ka nahavizan-dRamatoa vadiko ny ny asa natao tao an-trano ary dia nitarika ny fahafatesana ho azy. Vokatry ny raharaha madinika tao an-trano izay mitambatra ho kilaometatra maromaro sy ny asa aman-draharaha tany am-piasana izany no nahatonga ny nahafatesan-dRabodo vadinao? Izay indrindra tompoko. Ah! Fa hono hoa? An? Fa angaha nareo tsy naka mpanampy intsony tao aorian'io e? Naka tokoa saingy ny tao an-trano no saika tapitra e! Ianao angaha ahoana? Tsy mifidy olona alaina kosa izany nareo ko! Aleo aho, leo aho dia tsy nandray intsony e! Fa izay olona iray izay kosa dia hafa mihitsy ny toe-piainany. Izany ka olombelona ramose tale a! Mpivavaka, olon'Andriamanitra tokoa e! Mbola tsy nahita hadisoana vitan'izy izay aho tao aminay. Raha nisy aza angamba tsy nahy. Ah! Oka Monsieur Ralay a! Toa indraindrainao be loatra anie izany mpiasanareo izany e! Eny e! Tena marina ange izany Andriamatoa Tale ô! Eny e! Na marina na tsy marina dia izao no lazaiko anao. Hein? Tena tsy afaka ao an-tsain'ity rahalahy ity mihitsy Raivo. Hum! Dia ampioniko any Majunga ry zareo hahasitrana ny aretin'ny fanahiny. Mihaino anao ange aho Andriamatoa Tale ô! Ah! Monsieur Ralay a! Eny tompoko. Ianao no olona azoko antoka, ohatra ny fitokisanao an'izay mpiasa iray izay, fa hahavita ny iraka ampanaoviko any amorontsiraka ka voatery aho handefa anao. Ah! Ataontsika izay fomba sy vahaolana hikarakarana ny ankizy mandra-pahatonga anao sy ny mandra-piverinao re e! Sady mety haharitra ny dia. Eny ary Andriamatoa Tale ô! Niangavy aho nefa moa ambony ny asa ary zava-dehibe amiko ny fitokisanao ka dia manome toky anao aho tompoko. Tsy hamboa adidy aho Andriamatoa Tale hajaina. Fa zao, raha misy zavatra ilain'ny zanakao, indrindra moa amin'ny tsy maha eto toerana anao, dia asaivo mandalo aty am-piasana izy e! Eny e, raisiko an-tanana ny fikarakarana an'ilay kely marary aloha. Misaotra betsaka tompoko. Ka manam-pianarana ianao Andriamatoa Tale o! Eny ary Andriamatoa Ralay. Miaina mila hamaky losolo izany hafanana izany ry Mahajanga. Hum. Izany hatsembohana nefa efa lambahoany fotsiny no anaovako. Hum. Andeha aloha hiala hetaheta fa. Mitady rano ny tenda ka. Ny fitiavantsika kanto tokoa. Ah! Ohatraiza ny olona ato amin'ity restaurant ity? Betsaka! Amin'izay indray toa mpiavy ny ankamaroany. Mpitsangantsangana daholo ve ireo izao? Tsy ratsy kosa aloha ny toerana misy an'ity hotely ity e! Fa sady talaky maso no mahazo rivo-dranomasina madio ka mahavantana ny olona tsara. Ary toa i, i, Raivo, Raivo sa olona mitovy? Aleo hoe tomorina akaikikaiky kokoa. Tanana tsy fandao. Aina miray. Raivo, eh, eh, Raivo, Raivo ve ianao? Dry! Oh, hay ry Tony e! Ary toa Monsieur Ralay? Izaho tokoa ity ry Raivo a, Ralay. Fa maninona aty boina ianao? Mamita iraka eto aho. Hafiriana anao izay no teto? Tapa-bolana izay saingy androany aho vao mivoaka mijerijery tanàna e. Be ny asa ka tsy nanam-potoana hatramin'izay mihitsy aho. Eto Majunga angaha ianao no miasa ry ramatoa kely Raivo sa. Sa ahoana tompoko fa tsy mazava amiko. Sa efa madame azafady Raivo andray e! Toa imezanao fotsiny ny fanontaniako an! Azafady indrindra Monsieur Ralay fa mampiomehy ahy ny fanontanianao. Ohatry? Alohan'izany anefa, inona aloha no rano fisotro tianao fa sambany tonga eto Boina e! Ay! Izay arosonao dia tiako e! Vahiny aho ka tsy mandà fanomezana. Eny ary tompoko. Nofinofy mamiko tsy mba ho lo. Ao ary. Tsinontsinona ary Monsieur Ralay? Tsinona. Raivo a. Eny tompoko. Vonona ny hamaly ny fanontaniako amin'izay ve ianao? Eny tompoko. Ary henoy tsara ary aho. 3 taona lasa izay no nialako tany aminareo. Voatendry nianatra raha teto Boina aho ary dia izao hitanao izao. Ankehitriny anefa dia. Dia, dia, dia ahoana? Aza tapahanao aloha ny teniko e! Tohizo ary e! Voalohany, nahazo mari-pankasitrahana sy mendrika indrindra tamin'ireo mpiasa nianatra raha teto aho. Ka voatendry indray hitondra ilay orinasa goavana ao Antananarivo ao. Ary hitodi-doha any afaka fotoana fohy e! Izany hoe raha afaka ampitso re e! Izany e! Dia ny fanontanianao teo hoe renim-pianakaviana ve? Ho reny tokoa atsy ho atsy fa saingy. Saingy, saingy ahoana indray? Mbola tsy fantatra e! Nefa anie ianao ry Raivo ka. Ka ahoana tompoko? Niova, niova be mihitsy e! Nanjary. Nanjary ratsy fanahy ô! Fa tsy mampandroso an-trano vahiny ô! Aa, tsy izany kosa ka! Fa ahoana indray ary e? Lasa olona bolangina be e, mahafatifaty, olona ambony maha-te ho. Aoka re tompoko ô! Fa na ianao io aza no hitan'ny fianakavianao mety gaga ihany ry zareo amin'ny endrikao nahazo rivo-dranomasina ka! Izany ve? Hafa ihany anie Monsieur Ralay ny aty amorontsiraka e! Mampiova volon-koditra, mampiova vahana, azahoana aina e! Fa raha olona tsy matavin-drivo-dranomasina kosa aloha dia tsarovy fa marary izay. Ary raha voan'ny adi-tsaina? Aa, hafa indray. Ka inona re raivo no fanafodiny e? Ny saina ihany ka! anaty fiara dia ateriko ianao fa lalako ihany iny. Oadray! Ramatoa kely tale marina, misaotra anao mialoha tompoko fa humm mateza ny faladian-kiraroko ka sady te hanatanjahantena ihany koa amin'ny fandehanana an-tongotra e! Fa nankaiza ny fiaranao no. Nampidirina garazy e! Misy kely tsy mety re e! Miakara re e! Ary oviana moa no tafaverina teto Antananarivo? Efa herinandro izay, fa noezahana araka izay azo natao ny asa tany e! Noho ny fieritreretana ny zaza tsy salama. Fa, fa angaha tsy eo Ramatoa Rabody hikarakara azy ireo ko? Tsy misy an'izany intsony e! An? Tsy vitany intsony koa. Fa marary koa angaha? Tsia Raivo a! Tsia fa efa maty izy. An! Maty hoy Ramatoa Raboto? Ie. Adray ry Andriamanitra ô! Fa naninona Monsieur Ralay raha tsy hadiso? Inona re no nahafaty azy e? Lazao ahy izay antony rehefa tampoka tamiko loatra e! Eny e. Toy izao no fandehany. Niniako tsy nolazaina anao tany Mahajanga fa ny asa aloha no nimasoako tany. Ary tsy tiako hisy rahona ny fihaonantsika tsy nampoizina tany e. Izao no izy Raivo a. Eny tompoko. Dia zany no izy ry Raivo a! Ka nahatonga anay efa mianaka kely ho toy izao. Soa ihany aza fa mbola matanjaka ireo ray aman-dreniko, ary ao anatin'ny fahavitriana koa ny rafozako ka tsy dia nanala sarotra ny fiararana ny ankizy e! Marina ny voalazanao fa raha tahaka anay kamboty tony moa no ianjadian'izany dia angamba aoka fotsiny. Raivo a! Eny tompoko. Mahantra ankehitriny. Ary ny fieritreretako ny fahakabodian'ireo zanako tsy manan-dreny ireo no mety hahafaty ahy koa indray andro any. Indrindra fa ny fikarakarana ny hoavin'izy ireo sy ny fanolokoloana ara-panahy azy. Tsy misy izao tontolo izao eo anoloan-janako, indrindra fa hatramin'izay nialanao teo aminay sy ny nandaozan-dreniny Rabodo azy izay. Araka ny teniko taminao tany Boina dia saina no fanafodin'ny saina. Tadidiko. Ary manolo ny fanafodim-pitia. Ka nahoana no. Eny e, handalo amin'izany tokoa. Nefa raha tsy tian'ny zanako na mankahala azy ireo izay ho solon-dreniny dia ahoana? Aminareo efa nandia fiainana dia ataoko angamba fa tsy sarotra ny mamantatra izany e! Raivo a! An? Diso ve aho raha. Raha ahoana tompoko? Aia aza atao an'izany tompoko tompoko izany aho e! Ny tomponao ange any an-danitra e! Aza atao an'izany intsony aho manomboka androany fa. Fa ahoana e? Humm. Manam-pitiavana anao aho ry Raivo. Adala angaha ianao ity sa misy kely? Aoka tsy hitezitra ianao amin'izany teniko izany ka. Ka hampiasa taloha no ndeha ho vadiana? Tsia, tsy adala na indrakindrafana na nanombinana fa olona tomady sy vory saina no miteny aminao. Hitako izany ko. Fantatro ny fitiavan'ny zanako anao ary ireo zanako koa efa raiki-po aminao ka ataoko fa tsy diso toerana koa aho raha mamboraka izany aminao. Tiako ianao Raivo a! Tiako, eny e, tena tiako. Tsy mpiasa intsony ianao fa ho tompon-trano, ary tsy ho mpitovo intsony koa fa ho renin-janako. Tianao sa ahoana? Humm, tsia a! Tsia Monsieur Ralay a! Matahotra ny maty ary menatra ny velona aho ka tsy saka! Aa! Marina hono! Ataoko teny aranao eo imason-janako re sy ny ray aman-dreniko. Ary ndrafozako ianao mba tsy hanana tsiny eo amin'ny maty. Aa, matahotra aho a, marina e! Menatra aho. Aoka tsy, aoka tsy! Raivo a! Mahantra ankehitriny ka ataonao an'izany a! Ralay a! Monsieur Ralay mantsy e! Maninona ianao no miteny an'izany? Mahantra aho a! Mahantra aho mantsy ianao. Mahantra ara-pitiavana. Nefa ho aiza intsony moa e? Mangoraka anao ny foko nefa aa aoka isika hisaraka eto aloha fa tsy androany no hamaliako an'izany ka. Fa rahoviana e? Ankamantatra ny fiainana. Ankamantatra? Dia ataonao ankamantatra mandra-pahoviana Raivo? Raivo a! Oh. Raivo malalako o! Avy inga ianao anontaniako e! Ahoana akia izay malala a? Sao dia mbola matahotra ny maty na menatra ny velona aloha ianao e? Shh! Ianao koa be vazivazy. Asa laoko. Lazao izay tianao lazaina fa maika hiatsena any Andravoahangy izay telomianaka ka. Hay ve tsy mahatahotra intsony ny vadiko e! Tsy menatra koa an! Zany ka saika. Eisy! Voanao aloha tamin'iny e! Mahasosotra. Tsongoko eo fa. Aisy! Fa inona aloha ny antsoinao anay fa atoandro ny andronay e! Nisy ankamantatra izay hoa nataonao tamin-dRatompokovavy Rabodo e! Ary dia napetrany tamiko koa. Ie. Nefa hatramin'izao tsy nisy nahita ny valiny izahay roa. Hoe ahoana? Ny karamako ve? Izay ilay fanontaniana dia hoy izy ianao namaly hoe ny karamako ve? Mizara roa. Ny voalohany ao an-tsaina, ny faharoa ao am-po. Ahay ve ze izay fotsiny e! Ka valio ary e! Mba vinanio e! Afa-po. Satria tompokovavy Rabodo a, mbola tsy afa-po dia tsy nanontany ahy izy. Ary ianao? Efa hoe afa-po aho e! Sady efa niaraka nikaon-doha mihitsy izahay fa lany aika. Noho izany, ankehitriny an, izaho no liana satria averiko ihany fa afa-po. Raivo a! Lazao akia ny valiny a! Izao ary Ralaimalalako. Eny chérie. Ny voalohany an, ao an-tsaina. Dia fanatovana fahaizana amam-pahalalana. Ny faharoa, ao am-po. Dia tahiry hitsinjovana ny ho avy, toy ny fanambadiana, sy ny sisa e! Zany e! Hum. Hazavaiko kely. Voalohany an, izao hitanao izao ny vokany. Lehiben'ny orinasa satria manam-pahaizana. Any izay eo. Faharoa an, mandom-baravarana sy mila vonjy ato amintsika avokoa ny olona satria onenam-bola isika. Sa tsy marina izany chérie? Ah! Tena maranitra aina ianao ity Raivo a! Misaotra akia. Midera ny herim-po anananao aho. Ary enga anie ho maro ny tovovavy hanaraka ny dianao, ka ho reny mendrika no hanenika an'ity Nosy Madagasikara malalantsika ity. Allo bisous chérie a! Mouah! Ankamantatra. Mpanoratra sady mpanatontosa. Ulick Andriamanantena. Andrenesanareo ny feon'i Noro. Sisy. Ary Liva. Ulick. Tompon'andraikitra eo amin'ny lafiny teknika. José Alain Andrianirina sy Norbert Rakotoarisoa.